ireo lohatenim-baovao. Lafy ny fahasalamana tsy mifidy salatona intsony ankehitriny ny coronavirus mihamazo vahana eny amin'ny zaza ny trangana aretina. Ho an'ny antontanisa farany mananika ny 100 isa ankehitriny ireo voan'ny COVID-19 mbola mitana ny laharana voalohany amin'ny isan'ny faritra Analamanga. Misy aretin'ny biby fiompy mironga hatrary mety hifindra amin'ny olombelona any amin'ny faritra Tsimonosy iny ankehitriny. Manoloana izany namoaka fampafantarana ny fisehony, ny fifindrany ary ny fiarovana tokony atao ny ministera ny fambolena sy ny fiompiana ary ny jona. Any ivelany sy mafana ny toetra ara-pirenena ao Benin, olona iray maty enina naratra nandritra ny fifandonana tamin'ny mpitandro filaminana omaly, manohitra ny fikasan'ny filoha ao an-toerana anjakatokana amin'ny fifidianana ireo mpanao fihetsiketsehana ireo. Dia tolotra indray ny araba ombampira rintso faly tafaraka aminao ato anaty ny fampalalama vao indray tomboko lasy tomboko vavy dia ary asaiko ampitiavana ianao anaraka ny andinindinim-baovao avy hatrany isika. Lafy ny fahasalamana no isantarantsika izany mahazo ny zazakely ny COVID-19 tsy tahaka ny amin'ny olon-dehibe nefa ny fisehony zany fanazavan'ireo mpitsabo ambany ny taha amin'ny tranga misy fahasarotana misy hatrany nefa ny fiarovana azo atao amin'izany. Francis Rakotomanga sy Gina Rajaonarisoa. Ny salan-taona rehetra dia mety hahazo ny tsimoka aretina COVID-19 avokoa, manomboka any amin'ny zazakely voateraka hatrany amin'ny olona efa nahazo taona. Tahaka ireo fisehony amin'ny olon-dehibe ihany no mety hahazo ny zazakely kanefa kosa ambany dia ambany hitrangana fahasarotana raha ny fanazavana. Ny fananan'ireo ankizy ery fiarovana miavaka no mety antony raha ny fanazavana. Raha ny tarehimarika mandinina ny iray isan-jato no mety hiditra any amin'ny tranga misy fahasarotana. Ny COVID sy ny ankizy a nisy ny ankizy kely zany na kely na lehibe hoa na voateraka ary dia mety voan'ny COVID daholo fa ny fisehony koa ary a dia mety ohatra ny lehibe ihany mety kohaka mety ohatra ny hoe voan'ny sery raraka ny lelo zany mety ho sepotra mety ho manao valanina kely mety mandoa kanefa ny tsara ka zany mariana fa ho an'ny zazakely kosa aloha dia rarany hoe manao forma gravy raha mihitsy manao forma gravy raha nanana tiadiny manapahaizana dia hoe ohatrany hoe aretina vaovao zany izy io ao amin'ny zazakely dia tsy maintsy mame anticorps zany le tonga de forme vedety any le anticorps ho an'ny zazakely zay mba tonga an'le hoe tsy misy iny tsy midévelope forme gravy za tsy miteny hoe tsisy forme gravy mihitsy ny fa rara zany hoe amin'ny pourcentage ny ankizy voan'ny forme gravy a amin'izao fotoana zao a dia eo amin'ny 1% zany hoe misy any zany izy a fa tsy izy rehetrarehetra zay zany ny eo amin'ny ankizy ny fisehoany amin'izao fotoana zao. Dia misy koa nefany a filazana ihany koa amin'ny zazakely lazaina fa mandeha ny zazakely zany dia asymptomatika foana izy fa lasa vectorana COVID koa ny izy avy eo zany hoe mamindra moramora nefa izy tsy maninina amin'izay fotoana izay a gaga ihany manapahaizana fa mety misy antigène zany hoe misy an'le virus zany eo a nefany a misy anticorps ihany koa ao anatin'le vatantena an'le zazakely ka zay ngamba ny antony anankiray ihany koa mahatonga an'le hoe tsisy forme gravy a ao amin'ny zazakely. Mila tandrovana hatrany araka izany ireo ankizy amin'n'ity aretina ity. Misy hatrany ny fiarovana azo atao tahaka ny fanomezana ny vitamina azy sy ny fanaraha-maso ny fahasalamany. Ny fiarovana moa zany ho an'ny rehetra mitovy daholo na zazakely na lehibe a fa ny tsara zany ny zazakely a homena vitamina izy a mba hampatanjaka sy hanamafy ny hery fiarovana. Zay zany no tsara atao ho an'ny zazakely mba ahafahana manampy azy a tsisy risika na hoe sanatria ho tratran'izay trangana aretina zay. Ny reny pozitifa afaka mampinoany tsara. Tsy misy olana mihitsy ny fampinonoana ho an'izay reny a pozitiva fa fotsiny a miezaka fotsiny ny fitandremana ny zesta barrière moa zany a na dia atao hoe le zaza ry tsy atahorana dia aleo mitandrina foana satria misy any a ny tranga zay tsy tokatokana ahitana misoritra aretina ihany le zazakely.
Tsara tany manantona ny toeram-pitsaboana raha toa ka misy ny tsy metimety na ihany koa hitady ny fiarovana indrindra ho an'ny zazakely. Ajaina hatrany ireo fepetra sy fihetsika sakana rehetra entina hiarovana amin'ny aretina na zaza tokony hanao ny ary vava orona anasa tanana matetika ihany koa. Miakatra an-trany sy ny tarehimarika mivoaka isan'andro nananika ny tsipiky ny 100 isa ny tranga vao marina tao anatin'ny 24 ora farany araka ny antontany isan'ny vahoaka androany mahakasika ny COVID-19 10,000 ny ainahana fohy 5,500 ireo vao marina fa pozitif fitiliana 37,000 no nahitana ireo tranga vaovao ireo raha tao ny kajikajy eo amin'ny 23,000 eo ny taux de positivité ity androany ity no tarehimarika ambony indrindra tamin'ity taona 2020 ity mitana ny laharana voalohany hatrany noho ny faritra Analamanga 5,300 amin'ireo tranga vao marina ireo dia teto Analamanga avokoa 5,000 maty misy 100 ihany koa dia mbola teto Analamanga hatrany misy 8,800 ankehitriny ny fitambaran'ny marary manao forme grave araka ny antontanisa ofisialy mitotalo 15,300 ireo manaraka fitsaboana. Eo amin'ny fitantanana ny ady amin'ny COVID-19 nisy fitavozavozana tsy niomana meloa tamin'ny fidiran'ilay varian niparitaka avy ao Afrika Atsimo ny fanjakana ireo fitaovana anarivony novidiana tamin'ny taondasa izay voalaza koa fa tsy mifanaraka amin'ny fitsaboana ity coronavirus vaovao ity tokony hoetsehana ampiasaina amin'izao fiatrehana ny valanaretina izao ilay vola fiandry amina miliara maro ao amin'ny tetibolam-panjakana oui Alain Razambany bureau politique HVM Clarisse Razaermanana eo amin'ny sarin'ny Ginara Zonarso. Toy zavanisy tamin'ny fidiran'ny COVID-19 teto an-toerana tamin'ny voalohany tokony efa fantatra mialoha fa tsy maintsy ho tafiditra teto an-toerana ilay variant avy any Afrika Atsimo tokony efa niomana mialoha ny momba ny fiatrehana izany ankoatra izay fepetra efa noraisina teo aloha ny fanjakana noho izany. Amin'izao fotoana izao ao anatin'ny ady sarotra tanteraka ny fiatrehana ny fitsaboana noho ny tsy fampiny fitaovana mifanaraka amin'ilay COVID-19 amin'ny endriny vaovao. Efa fantatra ane fa matoa ny firenen-dehibe zay nanana ny capacité financière ny capacité na adaptation sociale dia niditra tao anatin'izay deuxième vague zay dia ho an'le mpitondra malagasy tompoko tsy nisan'izay le anticipation na fijerevana mialoha hoe raha ohatra ka miditra ny volana 24 isika raha jerena koa ny taoko hoe ny fivoatra ny fifandraisantsika eo amin'ny raisam-pirenena satria lasa niala l'état d'urgence sanitaire nisy le libre circulation ny olona atao anaty sy any ivelany tokony efa nieritreritra sahadytsika hoe tsy maintsy ho tafiditra eto le variant na COVID ka eo amin'ny lafiny fampitaovana zay no fantanena petrako moa zany hoe zay le tsy fananana anticipation ho an'le mpitondra fa indrindra moa le ministère teknika zay misahana manokana ny fandraisana an-tanana an'le marary. Nanamafy ihany koa ity farany fa tokony anova laharam-pamehana amin'ny fanjakana manoana izao ady atrehina izao misy ihany koa ilay vola fiandry 100 ariary ao anatin'ny tetibolam-panjakana izay tokony atokana ho an'ny sosialy avokoa ao anatin'izao fotoan-tsarotra izao. Hatreto aloha tsy mazava ny fanazavan'ny ministre ny finance hoe ho atao ino i vola io fa ny zavatra hita fotsiny ataonkilany dia hoe misy ny nouveau programme na émergence Madagascar dia mampametra-pandaniana ilay izy hoe ny infrastructure na tetikasa projet présidentiel ve tompoko no maika ka amina ataontsika hoe anatina pratique na gestion na finance publique dia azo atao tsara ny manao mouvement de crédit aménagement na crédit zany hoe misy an'io vola fiandry io tsy mazava tsy atao inona azo atao ane ny mametraka an'io any amin'ny programme social ahafahana miatrika n'ity le urgence socio sanitaire misy eto amintsika ety azo atao tsara izany fa zay fotsiny ataoko hoe anjaran'ny teknisiana mijeran'izany mécanisme financier raha ohatra ka mety hoe sarotrarotra ho an'ny teknisiana ny manao an'izany
de tsy maintsy miandry ilay fiarantsika no afahana manao réaffectation budgétaire vaovao. Amin'ny volana meo avy io no hiatrika fivoriana ara-potoana ny enin'ivon'ny parlementa izay andaniana ny fanitsiana ny tetibolam-panjakana raha isy izany. Andrandrainy maro ao anatin'io ny fanovan'ny fanjakana laharam-pahamehana mitodika kokoa any amin'ny sosialim-bahoaka. Anatin'ny famerina ny fianaky ny aretina COVID-19 nanatontosa fiteliana faobe indray androany ny vondrona Dreamin ABC la 7 sy ny Canal 7 ajanona tsy manohy ny asany aloha ireo vao marina fa pozitif manampy amin'ny fitsaboana kosa ny orinasa eo ankilan'izay. Ndeha rahantsika ny antsipirim-baovao. Sarotra ny anavahana hoe iza no tena mitondra ny tsimokaretina coronavirus, iza no tsy. Fotoana mampirongatra ny gripa ihany koa ny fidirana amin'ny ririnina tahaka izao. Noho izay antony izay indrindra no nikarakarany ny vondrona Dreamin ABC la 7 sy Canal 7 ity fitiliana faobe natao androany ity. Ny mpiara-miasa rehetra tsy ankanavaka no natao testa teto. Ale izy zany tokony afantaranao ohatra ny ahoana ny toe-batanao raha oharina amin'ilay virus. Efa mivoa venao, efa nandalova venao, samy mbola tsy voa mihitsy. De arakarak'izay tokony ametrahana ny fiarovatena hoe ho mafimafy kokoa sy ny ohatra hoe andeha tsabo tena. Zay ny ilana an'izao amiko. Hitako hoe zava-dehibe le fisiana testa ohatra izao ho an'ny mpiasa satria inona fa na mahafantatra hoe salama ny tena na tsy salama de arakarak'izay ihany koa no ahafahana hoe manaraka fitsaboana mifandray amin'ilay tsy fahasalamana na hoe raha salama de hoe mila manampy ny manamafy ny hery fiarovana zany. Na hatramin'izay heritaona izay nisy taona ohatra ny hoe tsy nahay ny fofona sy ohatra izany a fa ny saina ny tena ezana tanjahana be. De fa tsy mbola nanao testa loatra ankoatra ny eto tia nataon'ny fiefana zany. Raha amiko manokana de hoe fantatra ny toe-pahasalaman'ny mpiara-miasa rehetrarehetra ato de mba ahafahana efa nitandrina ihany to aloha de mba hoe ahafahana mitandrina kokoa zany. Hatramin'isy korona aloha nisy fotoana tsy nahintsirikanina de ny evoka de efa afaka fa tamin'ity nanomboka janvier indray tsy mbola nisy. Mbola safa loatra ny fanaovana testa ohatra izao a de tokony ho atao satria tsy fantatra ny mombamomba ny teobatanao koa ny testa no alalana fa misy an'ilay sotra retina ianao na tsy koa ny mitandrina nao ny mitandrina ny vatanao a mba tsy isin'ny famindranony aretina. Zava-dehibe aloha ny fanaovana testa zany mba ahafantaranao hoe ahoana ny sotra retina misy aminao. Amin'izay koa mba fantatra ao amora andraisanao fanapaha-kevitra zany hoe raha vo ianao a de zao ny zavatra tokony atao a raha tsy vo de zao ny zavatra tokony atao hitandremana ny vatana hiarovana ny manodidina koa de misaotra ny filoha-tare jeneraly mivady a fa zava-dehibe tokoa ty testa atao an'ny mpiasa ity mety hoe tsy ho takatry ny be sy maro ny fanaovana an'ilay testa fa sotra ny zareo a nampanao testa ny mpiasa rehetrarehetra. Ny orinasa tamin'ny alalan'ny filoha-tare jeneraly mivady no niantoka manontolo tsy nisy maribolana alohan'ny mpiasa teto. Ho an'ireo vao marina fa pozitif mbola manampy ihany koa ny orinasa amin'ny fandraisana tanana azy ireo ny fanafody sy ny mpitsabo anaramaso ny fahasalamana. Misy ihany koa ny désinfection atao an'ny toeram-piasana zay mihitsy zany hoe hiarovana an'ilay mpiasa de ho atao daholo zany toeram-piasana rehetra de ho ajanona aloha zany zay hita hoe pozitif a de mba zay aloha ampisy morale koa an'ilay ankizy miasa e satria aty amin'ny toeram-piasana moa zany tena andaniana amin'ny fotoana be indrindra de mba matoky tena ny ankizy miasa fa toerana azahoan'ny fahasalamana tanteraka atao am-piasana de zay ny antony andraisana an'ilay izy. Après an'io koa moa zany makapitsabo ihany raha sanatrika misy mitondra an'izay aretina izay a raha ilaina hoe misy traitement tokony ho ataony ve a de ao anatin'ny efa zavatra karakarain'ny orinasa ihany koa zany zay. Fitiliana faobe fanindroany nataony vondrona Dreamin ABC la 7 sy ny Canal 7 ity natao androany ity. Voatafiditra kely teto amintsika ny coronavirus tamin'ny taon-dasa de efa nanao izay fitiliana faobe izay.
Mitaky ny presalera izay zona izy ireo ny mpianatra ao Paramed androany. Tsy feno ny folovolana kanefa ny any amin'ny faritany dia efa nahazo ny anjarany avokoa raha ny fanazavana. Etsy ankilany teboka maromaro no takian'ny mpianatra raha toa ka hanampy ireo Paramed amin'izao krizy ara-pahasalamana izao izy ireo araka ny fangatahan'ny fanjakana. Francy Rakotomanga sy Gina Rajaonarisoa. Efa voasoratra tao anatin'ny tetibola mpanjakana 28 ny vola an'ireo mpianatra ho Paramedy 40 volana, 8 volana sy 20 andro ihany anefa novoarain'izy ireo raha ny fanambarana. Raha nanao ny fitarainana anefa izy ireo dia tsy nisy niaino ny tompon'andraikitra samihafa raha ny fanazavany. Ho an'ireo any amin'ny faritra anefa efa nahazo ny anjarany avokoa ary anjara feno. Efa maro izany dinika nataonay teto fampirarahana. Misy olana izay eto. Ny voalohany dia tsinona fa ny fitakiana presaleranay izay tapaka tsy nomeza ireo tato amin'ny tompon'andraikitra ny ekôla. Nefa mampahalelo any amin'ilay izy zahay navokavahana. Nomena vola feno presalera feno ny firipany amin'ny faritany hafa. Fa zahay firipeto an'Alamanga any tsy nomena vola feno 10 mois. Fa tamin'izao zany tapahan'zareo ato ilay izy tsy nomena any amin'ny bondekasiny mois de septembre zay 10 mois. Hoarin'ny kely efa azonay aza dia nitapahan'zareo bondekasy mois de février mars avril zay 3 volana dia nitapahan'zareo 10 andro. Tsisy taratasy fa tonga dia zay dia zay. Dia eo zany zay tompoko dia manao antsoavo amin'ny andriamatoa ministry ny fahasalamana zay tompony andraikitra voalohany ato aminay firipa satria zareo mpanome ilay vola. Hoe mangataka zahay tompoko mba vahao ny olanay. Amin'izao krizy ara-pahasalamana izao mangataka ny ampitomboanaireo mpitsabo ny ministera ny fahasalamana. Voakasika tao anatin'izany ihany koa ireo mpianatra ho Paramedy ireo. Misy anefa ny teboka tian'izy ireo tsindrina mialohan'ny anampiana ireo mpitsabo efa misy ankehitriny. Ao anatin'izany ny fanomezany volan'izy ireo fa eo ihany koa ny fiarovana mandritra ny fanatanterana ny asa. Araka izay mitaraina koa zahay satria amin'izao terena izay mpianatra ny firipa manao renforcement na COVID any amin'ny CTC. Tsy hoe zay tsy mazoto vonona zahay raha andehana fa kosa tompoko mba mangataka zahay mba home formation zahay mikasika ny COVID home oepi zahay hoentinay miaro tena satria tsara fantatra fa efa betsaka mpianatra ny firipa vo ny COVID amin'izao fa tsy misy mirara izy ireny dia marary zay dia marary fotsiny fa tsy rara iny mpitantana fa vonona zahay asany satria hasanay Paramedy zany. Manomboka any amin'ny fampianarana hatrany amin'ny fandraisana ireo Paramedy efa ao anatin'ny asa dia ahitana olana eo amin'ny ara-bola sy ara-pitaovana. Endrika iray entina amporisiana amin'ny fahavonoana rehetra nefa ny fanatanterana ireo. Tapany faharoa amin'ny fampalalam-baovao indray misy aretin'ny biby fiompy mety hifindra amin'ny olombelona any amin'ny faritra atsimonosiny ankehitriny. Manoloana izany dia namoaka fampafantarana ny fisehony ny fifindrany ary ny fiarovana tokony atao ny ministera ny fambolena sy ny fiompiana ary ny jono. Fanadidiana hoentin'ny Jasely Anjara feno sy Anjara Mananjoelina. Izao ny fisehoany io aretiny io amin'ny biby fiompy, fanaviana, falaina komana ary erahana, fienany ny ronono ho an'ireo biby fakandronono toy ny omby. Avakanaka izany hoe tsy fanipiterahana, mety ho faty raha tsy voatsabo. Mifindra amin'ny alalan'ny kaikitry moky izy io ho an'ireo samy biby, mifindra amin'ny alalan'ny fifampikasoana amin'ny biby maty na tavoniny ihany koa. Mety findran'io aretiny io ihany koa ny olombelona amin'ny alalan'ny fikasoana mivantana ny ra na ny taovan'ny biby marary. Mety findra amin'ny alalan'ny kaikitry ny moka ihany koa ary indrindra amin'ny fihinanana ny hena na fisotroana ronono tsy masaka tsara. Manoloana izany dia namoaka fepetra ny tompony andraikitry ny ministera ny fiompiana any amin'iny faritra atsimonosy iny. Tsy azo hohanina ny henan'ireo biby marary, alevina avy hatrany raha hoe maty ao anatin'ny aretiny. Atokana toerana izy rehefa tsaboina, tandrina tsara amin'ny fikarakarana azy. Tokony atao madio tsara sy tsara masaka ihany koa ny hena mialohan'ny hihinanana azy na ny ronono mialohan'ny hisotroana azy. Ary ny farany, ny fandraisana andraikitra hisorohana ny fiparitahan'ny moka toy ny fanadiovana ny tanàna manodidina. Fanentanana ihany koa ny anatonan'ireo mpiompy veterinera tsy misy atakandro raha vao mahatsikaritra tsy fahasalamana amin'ireo biby fiompiny.
Eo amin'ny vaovao ara-toekarena indray hijanona ho nofinofy ihany ilay fitombon'ny ara-karena FAOB 4.5 voavinavina ho amin'ity taona ity raha zoina amin'ny tena zava-misy. Miamafy noho ny toejara tamin'ny taondasa izay nampiba ny toekarena ny amin'ity taona ity. Raha ny fahitan'ny mpandalina toekarena nefa dia tsy mbola tafiditra ao anatin'ny fanarenana ny toekarena raha ny laharam-pamehana apetraky ny mpitondra ankehitriny. Manomba tombana toekarena miiba latsaka ny tamin'ny taona 20 ny paitoekarena eo anivon'ny Crème Clarisse Sira izay ary manana eo amin'ny sariny mampionina Andrianjalala. Tsy afaka manofy isika rehefa tsy mamokatra dia tsy misy fandrosoana ara-toekarena azo antenaina hoy ny paitoekarena Andretahina Rakotoarsoa, sekretera jeneralin'ny Crème. Vao mainka ho sahirana ny toekarenam-pirenena raha ny tombatombana satria miamafy ny fiatrehana amin'ny valanaretina. Ankilan'izay, vao manomboka miatrika ny fiantraikany afikatsony toekarena tamin'ny taondasa ihany koa isika ankehitriny. Raha ohatra ka reny ny tany taondasa dia iny ny ezaka natao dia io ny fampanantenana amin'ny taux de croissance économique. Ity nefa miamafy lay fiatraika amin'ny valanaretina. Rehefa miamafy fiatraika amin'ny valanaretina, tsy haiko tokony ho doublena sa tokony ho triplena ny ezaka tamin'ny herintaona. Raha tsy mahavita an'izay ny fanjakana dia dikan'izay milavaka noho ny tamin'ny herintaona ny zahatra hita. Raha pitso ravaka pitso. Ny aza adino fa ny tena lavaka ny tamin'ny herintaona ny tsy mbola zao ny ahitantsika azy fa mbola amin'ny taona manaraka. Izany hoe ampiany ity manaraka ity dorofina indray ny lavaka ity. Ka raha ohatrantsika ka tena andeha amin'izany hoe toekarena tena miaina ao anatin'izany emergence zany a, anatratran'izany tombona ara-karena FAOB à deux chiffres zany a, dia tokony manana efort ny fanjakana. Izay le teneniko hoe fanjakana matanjaka, mametraka tsara ny mahafanjakana azy, mametraka ny stratégie tena mifandraika amin'izay ampiakarana ny toekarena io na misy pandemia na tsisy pandemia. Tsy misy ankoatra ny fifantohana amin'ny fampiroboroboana ny sehatry ny famokarana atao anatiny ihany no vahaolana hoy ity paitoekarena ity. Mbola misalasala tsy sa manapa-kevitra mametraka izany ho laharam-pahamehana nefa ny fanjakana ankehitriny raha ny fahitana ny zava-misy. Raha vao tsy manome aina ny secteur productif tsika dia tsy anana ny fitombon'ny tahany fitombon'ny ara-karena fa ho betsaka tsika sy arak'izay tanjona mapetraka ny fanjakana raha tsy manome vahana ny secteur productif eto amintsika. Ny antony a dia tsotra, izao tontolo izao a tsy anana antenaina intsontsika raha ohatra ka ny varotra ivelany mandeha mankany ivelany a no eritreretintsika fa ampiakarana n'ilay toekarena amin'ny akapobeany fa tsy maintsy a mikolokolo sy manome aina ny ato anatintsika. Izay no mahatonga ny tenako mametraka foana hoe tsisy hevitra akoatran'ny fitodiana amin'ny fanomezana aina ny famokarana anaty sy ny tsena anaty a mba ahafahantsika manana ny vitalina antsika aloha farafaratsiny. Mila atao laharam-pahamehana mifanindran-dalana amin'izay ihany koa ny ady amin'ny tsy fandriam-pahalemana sy ny ady amin'ny kolikoly mba hampahazovahana ny famokarana anatiny. Mila jerena ny maha-olona amin'ny alalan'ny fanampiana ara-tsosialy manoloana ireo olana maro toy ny fahalafosan'ny fanafody tsy ny fahafahana misitraka ny fitsaboana ara-dalàna. Niverina ny tokona indray ireo mpianatry ny oniversite tany Tomasina Androany raikitra ny fandorana kodiarana sy ny fanakalan-dalana. Androany ny fe-potoana nomena azy ireo andoavana ny vatsim-pianarana kanefa tsy mbola vonona hatrany hoy ny tompony andraikitra tao amin'ny paositra raha tonga teny ireo mpianatra raha ny fampitam-baovao. Niverina tany amin'ny faritry ny sekoly izy ireo naneho ny atezerany. Tonga ny mpitandro ny filaminana nandrava ny hetsika tonga teny an-toerana ihany koa ny filoham-pisolo-toeran'ny oniversite nandamina ireo mpianatra. Andeha rahantsika ny ampahany tamin'ny fanazavany. Menatsiny ny mpianatra satria efa ho ifarana zao ny tampianarana dia rariny dia rariny raha misy izay fitakiana izay a ary eto dia tsy manometsiny ihany koa ny tompona andraikitra isan'ny ambaratongany satria zavatra vaovao vao napetraka ilay resaka digitalisation a dia misy izany a ny tsy fahatomombanana madinidinika eo amin'ny lafin'ny fikarakarana ny pitsopitsony fa ny zava-dehibe zany dia ny fifanarahan'ny mpianatra sy ny mpitantana ato amin'ny oniversite fa hiandry ny alatsinaina izy ireo. De eo anatin'izay fifandrindrana ny fiara-miasa izay zany indraindray a no isian'ny fitarazoana kely a
izay tsy hanomezana tsiny anizaniza fa tsy miala andraikitra izay ato amin'ny université fa misy andraikitra koa ny ao anatin'izay a fa ny zava-dehibe zany dia izao fitadiavam-baolana iarahana amin'ny instance rehetrarehetra zay araka ny nambara tamin'ny mpianatra teo zany a dia efa lasa ny lettre na ordre de virement izay afahana andohan'la vatsim-pianarana mitetina 150 million d'ariary eo zany izy io a dia antenaina zany fa iroso araka ny tetiandro napetraka ny fandoavana amin'ny herinandro avy zao a alatsinainy araka ny filazan'ny solotenan'ny ministera teo tsy mampiatsibolomaso ny mitondra ankehitriny ny olana sedrain'ireo mpiasan'ny olasam-panjakana kraomita malagasy karama heritaona mahery miampy tsy fisitrahana ny fahina ara-tsosialy sy ny fahasalamana ireo ny tena olana goavana ankehitriny bokany hatramin'izao francais rakotomanga sy ginara zonarso tsy indray mandeha tsy indroa ireo mpiasan'ny kraomita malagasy no nampaneno ilakilosiny amin'ny tsy fahazoana ny karamana izy ireo hatramin'ny taona 2020 efa nandefasana taratasy avokoa ny antanan-tohatra rehetra efa nisy ny fifampidiniana niarahana tamin'ny ministeram-piaka nefa tsy misy ny vahaolana ankehitriny izay mpiasan'ny kraomaesa dia velom-panontaniana hoe mbola misy fanjakana mahay ihany ve ty orinasam-panjakana ity satria mahavalalanina anay mpiara-miasa misy ny fanambarana izay nataony ramatoa filohany antemerampirenena ny tokony hijerena ny vahaolana maiky momba ny orina ny borsy ny mpianatra ny jirama ny paramèdy ny inspection de travail ary ny kraomaesa de efa mba nisy vahaolana ihany naroso tamin'nyretsy telo fa ny an'ny kraomaesa kosa dia tsy misy mihetsibolomaso mihitsy ny mpitondra fanjakana fa avela mizaka ny tserany aina ny mpiasa sy ny orinasa satria tsy misy mihitsy izay mba vahaolana avy amin'ny mpitantana nakamboty velondray aman-dreny tokoa ve kraoma sy mipiasa ao aminy manampitrotraka ny fahasahiranana ankehitriny ny krizy ara-pahasalamana ity efa misy ireo mpiasa voan'ny covid-19 kanefa efa tsy misitraka intsony ny fiahiana ara-pahasalamana noho ny fahatapahany latsakemboka noho izany dia mangataka izahay ary tsy tsaratra ny angataka ny fiahiana ara-pahasalamana izay marianay fa alaina foana amin'ny sorakaramanay hatramin'izao nefa dia tsy aloha any amin'ny ôsyty mba hisiny fandraisana tanana miara-pahasalamana ny fitsabonanay efa tamin'ny 8 oktobra 2019 no nandray anay farany ôsyty ary tamin'ny 4e trimestre 2018 no nandrotaka valoha vola farantany ny orinasa kraoma ny valana aretina covid nefa ty mamely mafy ary efa nisy mihitsy mipiasa maty teto Antananarivo ary maro ireo voan'ny aretina ankehitriny satria maro amin'ireo mpiasan'ny kraoma misy ny aretina mitaiza toy ny tension arteriele izay efa mihinana fanafody isan-karazany mandra-pahafaty nefa dia tena tsy manana fahefa mividy akory hividianana ireo fanafody ilaina amin'izany manoloana izany miantso ny fitondram-panjakana amany olana izy ireo tahaka nefa namahany ny fanjakana ihany koa ny olana tamin'ny fitokonana hafa tahaka ny vatsim-pianarana sy ny hafa maro lafomba vao afaka hosaindray misaona ny tontolon'ny zavakanto malagasy no dimandry androany irindra razakarson mpanakanto isan'ny namorona ny tarikarindra raha ny vavaon'ny paritaka hatreto dia covid-19 no nahafaty azy mpanakanto isan'ireo tanora manana ny maizy azy ny hira mitondra ny lohateny hoe mity mangina no tena nahafantarany maro izany tarikarindra izany izahay eto anivon'ny IBC moa dia mirary fiononana feno ho an'ny fianakaviana
Eo amin'ny trangam-piaramonina kosa indray mirongatra ny vonolona feno abibiana amin'ny fomba feno abibiana tato ato. Vehivavy miisa telo no namony ainy vokatra izay raha ny fampitam-baovao azo tamin'ny herinandro ity fotsiny. Teto Antananarivo sy ny manodidina no nitrangan'ireo. Vaovao nisongadina tao amin'ny tambazotra sosialy avokoa moa izany rehetra izany tanterin'ny Jasely anjara feno sy anjara manantsoelina. Tovovavy iray antsoina hoe Nomena novonoana sakaizany teratany vahiny tetsy Amboibao tamin'ny herinandro lasa teo. Novonoana dia nikasaina rina andranomasina tany Tomasina ny nofo mangatsika ny tovovavy io raha ny loharam-baovao iray. Ny zanaky ity rangahy ihany no namboraka ny tsiambaratelo. Nosamborina ity navanindoza niakatra fitsarana omaly ary nahiditra ponja vonjomaika eny Tsiafa. Vao nialarobia lasa teo ihany koa tetsy ampitatafika vehivavy enina amby roapolo taona hita faty irery tao an-trano. Fianakaviana efa lasa toy ny zanaka trano izy io raha ny fampitam-baovao iray. Nampiandrasina trano izy rehefa nidina tany ambany vohitra avokoa ny fianakaviana. Ny aliny talata natsikaritra jiolahy tafiditra tao amin'ilay toerana ny manodidina ka nampandre ireo fianakaviany. Natsoina tamin'ny telefonina ity vehivavy nilaza fa tsy nahita ninininina. Teo no farany nahazonantso azy ny andrasana ny maraina tsy nivoaka ny atoandro nanapa-kevitra ny ampandre ny manodidina ny fianakaviana. Niditra tao amin'ilay trano ny avy amin'ny manodidina efa vatana mangatsika mifatotra no novatanin'izy ireo. Tsy fantatra ireo navanindoza efa mandeha kosa ny fanadidiana. Tamin'ny alady maraina teo indray mbola vehivavy ihany koa no maty novonoina tamin'ny fomba feno abibiana tetsy mandrosoa ivato efa mananjanaka io vehivavy io izy sy ny zanany vavikely ary ny rainy izany hoe raibe ny ho zanany io no miara-mipetraka. Nisy fifamaliana teo amin'izy mianaka ny asabotsy ariva. Tsy natory tao an-trano ity renim-pianakaviana fa lasa nandondom-baravarana teo amin'ny manodidina. Maraina tokony ho tamin'ny dimy ora sasany izy nikasa iverina tao an-trano. Mbola tao anaty fahatezerana ity rainy. Fanoto, antsy ary marotoa no nampiasainy nanamperana ny ain-dramatoa raha ny fampitam-baovao iray. Efa tonga teny an-toerana ny mpitandro filaminana ary nentina avy an-trany ity navanindoza. Ny teto Antananarivo sy ny manodidina ireo fa vao tamin'ity herinandro ity ihany koa no nisy tompony andraikitry ny zandarimaria iray maty novonoana tany amin'ny faritra Nosy ankoatra ireo tsy misy fampitam-baovao. Tsy dia ny loatra miresaka ity vonolona sy tsy fandriam-pahalemana ity ny avy eo anivo ny fitandrona ny filaminana treto variana any amin'ny fepetra anatiny ady amin'ny COVID-19 ny maro anisa. Iampita eo amin'ny maresaka iraisam-pirenena isika manomboka eto nodimandry androany ny printsy Philippe Edinburgh vady ny mpanjakavavy Elizabeth faharoa efa nahiditra hôpitaly noho ny tsy fahasalamana nahazo azy 5/6 taona izao nandaosin'ny fahafatesana izao tao amin'ny Château de Windsor. Efa nantsoina hoe printsin'ny Grèce sy Danemark moa I Philippe Edinburgh teo aloha tamin'ny taona 7/7 no nionany tamin'ny mpanjakavavy ny Royaume-Uni sy ireo mivondrona ao amin'ny Commonwealth Elizabeth II mananjanaka misa efatra izy mivady ankehitriny. Minitra vitsy taorian'ity filazana ny fahalasanan'ity ny atoandro teo dia efa nandefa teny fampiononana ny fianakaviany ny Prime Ministra Britannika Boris Johnson sy ireo tompony andraiky mpanjakana maro hafa. Any ivelany hatrany mafana ny toetra ara-pirenena ao Benin, olona iray maty enina naratra nandritra ny fifandonana tamin'ny mpitandron'ny filaminana omaly manohitra ny fikasan'ny filoha ao an-toerana anjaka tokana amin'ny fifidianana moa ireo mpanao fihetsiketsehana ireo. Ny antsipirian'izay eo amin'ny sarin'ny France 24. Il y a 5 ans, on ne s'attendait pas à ce que Patrice Talon soit candidat pour un deuxième mandat à la tête du Bénin. Iatrika fifidianana filoham-pirenena ry zareo beninois amin'ny alahady ho avy izao. Ny kandidat irotsaka ny filoha efa teo aloha ihany Patrice Talon sy solombavam-bahoaka teo aloha miisa roa ireo no hifanandrina aminy. Saribakoly ireo kandidat roa ireo izay tsy fantam-bahoaka akory hoy ny avy amin'ny mpanohitra. Kajikajy amerenana ny filoha Patrice Talon eo amin'ny fitondrana ihany izao zava-misy izao. Ny kandidat avy amin'ireo mpanohitra no lavina ny taratasy firotsahan-kofidiana nambara fa misy fepetra tsy ampy.
ny lohandohany mpitarika ny fanoerana ny sasany natao sestany ny sasany nahiditra ponja tamin'ny volana martsa teo voapanga ho namono olona izany rehetra izany no ilazan'ireo vondrom-bahoaka manohitra ny filoha Patrice Talon ao Benin hoe te hanjaka tokana ity filoha ity kisarisarim-pifidianana fotsiny no atao hoy izy ireo nanomboka ny alatsinainy teo mafy ny fihetsiketsehana nentina nanam-porofona ny tsy fankasitrahana izany ny anazy vahana izany omaly tonga hatramin'ny fanampahan-dalana niditra an-tsehatra ny mpitandro ny filaminana olona iray no maty eny nanaratra mafy bomba mandatsa-dranomaso no nampiasaina hoy ny avy eo anivo ny fitandrona ny filaminana ny ben'ny tanàna tamin'n'ilay toerana nitranganiny fifandonana kosa nanamarina fa nidifitra tamin'ny bal réel ireo mpitandro ny filaminana ireo nanomboka tamin'ny fiverenana tamin'ny endrim-panjakana fiaraha-mitantana na multipartisma ny taona 5/700 samba no hiatrika fifidianana filoham-pirenena tahaka ity atao amin'ny alahady ity ry zareo beninois mihamazo vahana ny fanetsim-panoerana amin'izao fotoana dia iny ihany koa no antsika manakato indraindray ny fampalalam-baovao tamin'nyity androany ity mankasitraka anao feno nanaraka izay rehetra izay hatramin'ny farany mankasitraka ireo teknisiana rehetra ihany koa izay nampita ny sary sy ny feo tany antokatranontsika tsirairay avy dia mandrapitafa ho amin'ny manaraka indray felo matoko